Tafiaraka amintsika indray mpanaraka ny Cool TV atao anatin'ny fandaharana Cool tsara mihitsy misy anao amin'izao fotoana izao miaraka amin'ireo zanam-pandaharana toy ny portrait ny arakasa tafakanto ary ihany koa tsadinoana ny ao tsara kanto vaovao indray ary ny otoka anao ny tian'io ity kanto eo amin'ny tontolon'ny sary dia tsy ino izany fa ny tantaran-tsary na ny bande dessinée andeha ary ho jerentsika avy hatrany hoe izy indray ny mpanakanto vahintsika amin'ny tian'io ity. Korotamby na Razafindrabe rindra mpikanto mpanao sary no miaraka amintsika ato anatin'ny fandaharana amin'ny tian'io ity. Fa mpanao sary zay ny alalany nafa ny tena ataoko mpanao tantaran-tsary aza efatra mbola kely nanao sary angamba efatra fahakely tena mbola kely classe de maternelle. Ankoatran'ny manga sy ny komika dia saika ataony avokoa ny sary rehetra na réaliste io izany hoe mifanakaiky amin'ny tena izy na humoristique. Ny sary tena ataony rirry zany ny tena marina ataoko daholy afatsy ny ngamba le ataony olona amin'izao hoe manga na comics zay ny tsy ataoko fa ataoko daholy rehefa resaka sary zany. Tamin'ny voalohany le izy nanomboka hoe niainga tamina sarina personnage dia nianatranatra nanao paysage ihany taty aoriana ohatr'izany fa atao daholo zany resaka hoe portrait aloha manao portrait fa ny tena marina tsy ataoko asa le izy fa ohatrany mbo hoe fanalan'andro na ohatra hoe misy fianakaviana tianao na namana ohatr'izay dia izay fotsiny dia manao illustration sary ravaka zay moa filaza azy miteny gasy illustration na boky ho an'ny ankizy na hoe lahatsoratra an-gazety na ohatr'izany dia manao ihany koa le sary an-gazety dessin de presse zany dia manao mazava ho azy ny bande dessinée zany tantaratsary ataoko dia misy karazany be da be arakaraka le zavatra tantaraina raha ohatra hoe za zao mitantara zavatra matotra be hoe tantarana fiainan'olona anankiray na ohatr'izany dia tsy maintsy manao sary réaliste moa hoe le tena izy le mifanakaiky amin'ny tena izy fa raha ohatra hoe manao zavatra mampiomehy dia atao sary mampiomehy koa mba ho fanaraka amin'izay ohatr'izay dia manao caricature sary hitatra ny tena marina tsy misy fianarana manokana fa tao anatin'ny fotoana hoe tany am-pianarana zany dia misy namana mpiara-manao sary dia manao sary tadidiko tsara mihitsy tamin'izay ny sisinakahy rehetrarehetra iny feno mihitsy misy fotoana le manao bande dessinée kely any am-pianarana reny dia tratra le mpampianatra le izy dia confisqueny any misy anankiray any tsy miverina ntsony hatramin'izao dia ankoatr'izay taty aoriana ngamba ny rehefa nanomboka teo amin'ny 2006 teo 2007 plutôt nanomboka ny fanerasera tamin'ny mpanao tantaratsary malagasy. Anisan'ny tezaina tamin'ny tantaratsary malagasy nalaza tamin'izany fotoana izany toy ny Kotra, Benandro sy ny toy ireny irirry ary niaraka tamin'izay ihany koa ny tantaratsary evanjelika. Tany aminay tany ambanivohitra be tany Ambatondrazaka tany tsy nisy jiro fa dia tsisy télé zany mazava ho azy tsisy ninona dia tezaina tamin'ny boky zany zay hatramin'izao tena mbola boky ao an-tranoko mbola biblioteka mihitsy eo amin'izao dia rehefa taty aoriana zany fanerasera tamin'ireo dia nanomboka nandray anjara tamina exposition ohatr'izany dia ireo ihany koa ny anisan'ny nanoro nanome teknika sy ohatr'izany dia ankoatr'izay ny exposition dia ny fitadiavana document amin'ny internet sy ny tariny ohatr'izay. Izay ny tena nanampy angambany
fotoana atao fanaovana sary. Rehefa niaina tao anatin'io le festival Cassibule, zay moa le festival anisany nanosika anazy zany a, zay saorako manokana eto zany fa nisan'ny olona napiditra na tao anatin'io vondrona Madabule, zay moa le izy tamin'ny voalohany collectif de bédéiste malagasy. Nisan'ny saorako manokana eto aloha zany le zokibe anankiray zay Rodi, zay no nisan'ny napiditra na niaraka tamin'ireo mpanao tantara-tsary malagasy reo a. Dia rehefa tao anatin'io Cassibule io zay a, dia nifanerasera tamina namana maromaro zany dia namorona fikambanana anankiray atao hoe Tantsary. Dia amin'izao io fikambanan'io a, ny tena ataonay ao zany resaka fampiroboroboana ny tantara-tsary malagasy a sy ny famakiam-boky. Dia famakiam-boky zay ataontsika hoe tsy dia fahazaran'ny malagasy loatra hatramin'izao fa somary morona any amin'ny zavatra manintona azy kokoa izy raha mihoatra amin'ilay hoe mamaky boky. Voasiko azy ao anatin'ny 9e art ny tantara-tsary na ny bande dessinée. Fa rehefa miresaka an'izay bande dessinée zay dia tsara ny manavaka ny hoe la bande dessinée sy ny hoe les bande dessinée. La bande dessinée dia ilay akanton'ny fisaintsainana zany hoe ilay 9e art zany sy ny teknika anatotosana azy. Fa ny hoe les bande dessinée kosa dia ilay hainao manjery zany anapariana an'ilay art. Ho tohizatsika misimisy kokoa zay ato anatin'ity fanadina manaraka ity ary ato ihany koa ny anasongadinantsika an'izany asana mpanao tantara atsara izay. Ny teny malagasy aloha ny tena malaza azy tsara angambany hoe tantaran-tsary raha fahazahoako azy. Hoe fitantarana zavatra anankiray, tranga anankiray na hoe fiainan'olona anankiray na fiainana fiarahamonina ohatr'izany atao an-tsary. Raha mamoaka sary anankiray ianao a, mety hoe mahatantara zavatra anankiray iny, fa le bande dessinée zany tena fitantarana hoe teto izy dia nanoatra an'izao dia nanoatra misy fivoarany zany le zavatra tantarainao anatin'le izy. Fa tsy hoe misy sary anankiray ao, mety raha ohatra hoe misy sary anankiray mitantara seho anankiray dia tsy izay fotsiny le izy fa misy fanampiny. Zany hoe ny bande dessinée zany tsy azo lazaina hoe bande dessinée raha tsy misy fifanohizana sary, izay ny tena marina. Raha tantaraina ny tantaran'ny tantara-tsary malagasy dia nanomboka tamin'ny 1970 nisy tantara-tsary voalohany teto Madagasikara, tantara-tsary vita malagasy voalohany. Zay ny fantatry ny olona fa raha araka ny filazan'le io tantara-tsary tamin'ny 1961 io zany mitondra ny anarana hoe Niombalahy Bemaso, tantaran'Andrinampomerina izy io. Tantaran'Andrinampomerina nanoratra ny tantara Révérend Père Rajarzafy. Dia nanao sary Ramamontsy Jean zay. Fa raha ny filazan'ny olona dia tany amin'ny 1952 nefa nisy an'izany tantara-tsary atao hoe Johnny zany. Fa tsy teto Antananarivo le izy fa tany Tamatave. Zay dia tena tantara foronina fotsiny. Tantara foronina rano fotsiny raha ny filazan'le zokibe mpanoratra tantara sy ohatr'izany no niteny an'izay. Taty aoriana tamin'ny taona 20 tanoany no nalaza ny Benandro, Koditra, Tsy maty manota, Danza, Bobel ary tamin'izany taona izany ilay antsoina mihitsy hoe taona volamena na âge d'or ho an'ny tantara-tsary malagasy. Araka ny voalaza tery am-boalohany dia voasokajy anatin'ny kanto fahasivy tokoa ny tantara-tsary, fa inona kosa ary araka ny hevitry Riri no mahatonga an'izay asa izay ho kanto? Ny tena hitako hoe mahakanto azy aloha zany ny fandiniako azy dia satria le izy aloha voalohany indrindra ny tena ngeza be ngambany aloha mandany andro, tsy hoe fandaniana andro fa mila fotoana be zany ny fanaovana sary ny tena marina fa tsy
tsy hoe vita vetivety io mantsy io foana matetika mampifamaly amin'ny olona mikomandy sary na ohatra zany io ve dia tsy vitanao anatin'izao na ao anatin'izao orana zao andro nefa le izy ny tena manana le zavatra tedaviny zavatra hoe tena kanto famoronana aloha anankiray ao anatiny izay mahakanto azy koa na ihany koa hoe fandikanan'le zavatra kanto amin'le zavaboarin'Andriamanitra ohatra izay zao dia efa mahakanto azy koa dia ao anatiny moa zany ny famoahana ny zavatra iainan'ny fiarahamonina ny ohatra zany resaka aingam-panahy zany ny tena marina iny anisan'ny tena mahakanto azy koa satria aingam-panahy zany efa anaty fiarahamonina ohatra zany misy lanjany be zany indraindray tokoa mantsy dia tsy omen'ny olona lanjany izay azy zay tsy vitan'le hoe ny olona mijery no tsy manome lanja azy ny ohatra zany fa matetika indraindray ary mampalahelo fa indraindray le milaza ho mpanao azy mihitsy indraindray manamaivan-danja le izy satria raha miteny ianao zao miteny vidina sary anankiray dia misy hafa tsy milaza ho mpanao azy koa ny azy ataony latsaka be ataonao ny vidiny dia mazava ho azy fa ny azy no raisin'le olona satria ny azy ambany ny vidiny nefa tsy fantany indraindray avy eo le ambany iny ny vidiny tsy mahatafavoaka n'le zavatra tedavin'le olona akory amaranana n'ity zanam-pandarana ity ary dia indraindray ary iririsy ny sanganasany ity zany zao no anisan'ny nandraisako anjara voalohany tamin'ny 2008 izy ity de Zabede zay ny anaran'le boky mpanao tantara tsara maromaro ny ara-ny vondrona nanao azy ity dia za zany ao anatiny isan'ny afantaran'ny olona le hoe Ambalakisoa iny tena anisan'ny afantaran'ny olona indrindra misy version anankiroa izy ity ny anankiray teny gasy ny iray teny frantsay ity teny gasy dia ity teny frantsay dia ankoatr'izay ihany koa anisan'ny afantaran'ny olona dia le hoe bête penseur ity izy ity ity voalavo kely ity le bête penseur zany araka maha bête penseur azy zay dia izy bête nefa penseur dia anisan'ny voaka ihany koa tamin'izany ty le animosité ty animosité izy dia fampimezana fotsiny nefa indraindray misy réflexion zay misy somary misy zavatra mampisaina ao anatiny zany dia ankoatr'izay angambany nisy le tatasy benify zay fa tsy misy tsony aty amiko tatasy benify anisan'ny personnage anankiroa bandy kely roalahy kely zay raha mika namorona n'le personnage fa sy namorona ny tantara fa za nanao sary dia ankoatr'izay ngamba nisy fiara-miasa tamina mpanoratra vahiny tsy ataoko eny fa za mipetraka eto Madagasikara zany mpampianatra namorona tantara ho anankizy dia anisan'izany ty hoe la grenouille qui voulait devenir chanteuse dia anisan'izay koa ty le hoe Zébulon le zébu qui aimait les étoiles. Mbola manaraka hatrany ny fandarana kolotsary ianao amin'izao fotoana izao raha toka zao ianao vao niaraka tamin'ny Kolo TV niaraka taminay teto dia iriry mpanao tantara tsara indray no vahinintsika amin'ity anio ity ka dia ndao hiaraka iresadresaka indray tsika mazava ho azy mahakasika an'izay tontolon'ny sary tontolon'ny tantaran-tsara zay ato anatin'ny zanam-pandarana manaraka dia tsy nafa ny tafakanto. Ny amin'ny tony bande dessinée tony ve misy hoe tena hoe critère manokana mihitsy zany hoe reto matao bande dessinée mihoatra ny sary hafa zany tiako teneniny hoe mampiavaka anazy amin'ny sary hafa zay ny fanotaniko hoe misy critère manokana mihitsy ve atao hoe bande dessinée ty ankoatra le efa voalaza hoe ny bande dessinée dia sary mitohy. Ny critère moa tsy dia critère loatra ho an'le bande dessinée fa critère ho an'ny mpanao azy. Raha ohatra zany hoe teo mpanao tantara tsara aloha dia mila mahay narration na fomba fitantarana zany mila mahay mitantara tsy voatery hoe mahay mamorona tantara fa mila mahay mitantara mahasamihafa an'izay raha ohatra hoe eo misy tantara anankiray
dia asaina tantaraina tsara le izy dia hainao mandrindra n'iny hoe ty zao ohatra hoe eto izy nandray antsy dia nanatsatokantsy olona anankiray zay zao le fitohizan'le fitantara zany na le hoe enchaînement fa raha ohatra tsy mahay manao an'izay fa raha ohatra hoe tonga dia nitantarain'le tantara hoe nandray antsy izy na ohatra zany zay ny tokony zay no navoaka liana nefa ny sary navoakanao hoe tonga dia hoe nanatsatokantsy dia tsy miteny le izy. Ny critère anankiray koa tsy hoe critère moa zany fa anisan'ny fanamariana anankiray ny tantara tsara zany no tena marina tsy voatery izy texte izay tsy hain'ny olona tsy fantatry ny olona mihitsy zany fa ny olona ndraindray mieritreritra hoe rehefa mamaky boky izy dia misy soratra vakiany ao fa ny tena marina le sary no vakiany. Ny tena marina zany raha ny tantara tsara zany tena juste le zavatra atao hoe tena zava-dehibe tenenin'ny olona hoe misy zavatra teneny hoe fampiresaka zay no mila hoe asiana texte agnamany fa raha resaka hoe fihetsika tsy voatery ny soratana ntsony raha ohatra zao ohatra ianao raha resaka amin'izay le hoe mandray antsy zay ihany raha atao anatin'le texte nisoratan'le mpanoratra an'le tantara zao no hoe nandray antsy izy dia nanatsatokantsy an'le olona anankiray zay no anatin'le texte tsy voatery soratanao ntsony izy hoe nandray antsy dia nefa eo ambany mbola asianao sary mandray antsy tsy voatery ntsony fa tonga dia sary le olona mandray antsy io dia mazava be na le hoe ty moa zavatra somary mampimendra ndray fa ndraindray misy manao an'izany ohatra hoe mandaka le olona anankiray dia mbola asainy miteny ihany le olona mandaka hoe omeko ny daky alahy le inoneny lahy mbola tsy dia maninona fa le omeko ny daky alahy nefa efa hita fa mandaky izy zavatra ohatr'izay zany efa tokony elana am'le izy satria le izy efa fitantarana an-tsary zay moa hoe tantaran-tsary an'le izy tsy voatery izy tena misy ny tantara tsara tena tsy misy texte mihitsy efarany ary manantsika azy hoe inona ny lesoka mbola hitanao eo amin'ny tontolon'izay hoe tantara tsara zay inona kosa ny hitanao hoe fanavaozana tokony atao manao ahoana ny fahitanao an'izany hoe tantara tsara sy ny fiarahamonina malagasy zany. Ny lesoka aloha zany tena marina le efa niteneniko tany amin'ny voalohany aloha hoe tsy fitiavan'ny olona mamaky boky aloha voalohany indrindra fa ny lesoka anankiray tokony hatsarainao zay lesoka avy amin'ny public zay fa ny lesoka anankiray avy amin'ny resaka qualité kalitao resaka kalitao an'ny tantara sy kalitao an'ny sary le izy tsy voatery hoe miaraka ireo tsy voatery hoe miaraka le resaka kalitao an'ny tantara sy ny sary fa ny tena tokony ho izy zany ny bande dessinée zany ny tantara zany tokony mipetraka tsara aloha rehefa tsara ny tantara na raha tsy takininona resarinao eo dia efa manaitra ny olona foana io le hoe raha tsy takininona teneniko kosa aloha tsy voatery hoe ratsy be fa izana zany mba hoe mahay an'le bazy aloha zany le fototry le fanaovana sary mihitsiny dia zay zany mbola tokony hatsaraina surtout resaka tantara io tena marina zany tena mbola raha ohatran'ny anahy manokana aloha zany avy any anaty fiarahamonina daholo ny aingam-panahy angambany tsy misy hafa zany hoe le tantara ve fa tafiditra anaty le bande dessinée sa mety misy olona ohatra hoe izy fotsiny manao sary fa hafa ny olona manao an'le tantara le scénario sy le narration moa zany fa tsy maintsy hoe mahay an'izay narration zay rehefa manao bande dessinée tena marina mila mahay an'izay narration zay daholo ny mpanao sarina tantaran-tsary ho an'ny eto Madagasikara aloha ohatra eto mbola vitsy zany hoe mpanao sary fotsiny dia mpanao tantara fotsiny fa ny akabiazany eto matetika raha vao mpanao tantara tsara dia sady mpanoratra tantara no mpanao sary dia zay nefa ndraindray ohatrany somary ataoko hoe manahirana ihany raha ohatra anahy manokana aloha zao hoe za sady manoratra le tantara no manao sary sahirana be mihitsiny fa ndraindray zany tsara ny hoe miara-miasa amina mpanoratra na ohatra zany araka ny voalaza teny aloha dia ny taona 20 no tena nisongadina ny tantara tsara malagasy
tateoriana nefa somary latsaka izay fisiany tantaratsara izay ary ny tena olana dia ny tsy fisiany trano mpamokatra any ka na dia misy any ary ireo mivoaka dia somary vitsy ary matetika ny mpanao tantaratsara no mamokatra ho an'ny tenany manokana manana ny lanjany nefa ny tantaratsara ary taratry ny fiarahamonina no entina ihany koa anabeazana akoatra ny hoe fialamboly ka izay indrindra no aloran'ny ririanty afatra kely ity ho antsika mpijery rehetra. Ny zavatra tiana tenenina fotsiny angambany dia hoe tsara ho fantatry ny mpankafy zany fa ny tantaratsara malagasy tsy hoe maty akory fa mbola misy foana hatramin'izao fa tsy hoe tsy nisy tsony le taloha reny dia hoe tsy hisy tsony fa mbola misy ary zavatra anankiray tokony ho fantatry ny malagasy be da be ny mpanao sary malagasy ary efa mpanao tantaratsara malagasy ary misy karazany izy amin'izao misy karazany be da be azotsika jifaina fa zany hoe le boky fotsiny zany no tena mbola olantsika amin'izao fa miezaka foana ny mpanao tantaratsara malagasy mamokatra ary ao eny foana ny fivoarany mazotoa mamaky ny akabiazany moa zany zao dia anaty gazety rehetrarehetra any gazety rehetrarehetra zao presque manisy tantaratsara daholo na sary mampime kely na ohatra zany zay foana dia misaotra betsaka. Melohan'ny tena maraparanana ny amaranana ny fandaharana moa zany amin'ity anio ity dia patsahivina ny laharana fa atsika mifanerasera raha toka hoe mpanakanto ianao manana zavatra ifampizarana aminay dia io ambany io ny laharana 3407 888 26 dia atsoy fa raisinay atanandro dia anaraka nyity sary mahafinaritra be ity indray atsika tao anatin'ny zanam-pandaharana farany ndavavetrany ary. Manaovana fefy ary-tanàna evokevodrano mena larina tabavidena sodando tsy tiavako anao e mba mety tozany miady natao e le feriko ihany tsikitsiky oakidy angola vaitra fio namatotrantsika tsikitsiky oakidy angola vaitra fio namatotrantsika momba ny tantaratsara na ny bande dessinée indray no kanto natolotra anao tamin'ity anio ity atao tanatin'ny fandaharana kolotsara dia inona fa nahafapo anao izay rehetrarehetra izay dia mamy fotoana anao ary ho amin'ny herina anio toy izao indray misaotra ny ekipa rehetrarehetra nanatotosany fandaharana dia misaotra anareo ihany koa mandrafitafy daholo.